Manoloana ny sazy samihafa izay miatra amin'ny malagasy izay moa dia manana ny ambarany Andriamatoa Naivo Raholdina izay nilaza moa fa manana ny fiandrianam-pirenena ny malagasy ary ankoatran'izay dia nanambara ihany koa ny tenany fa anjaran'ny malagasy tanteraka ny miandraikitra ny momba ny fifidianana. Sosokevitra toy ny sosokevitra rehetra ihany ny fanasaziana araka ny hevitra Andriamatoa Naivo Raholdina. Ny malagasy manana ny fiandrianam-pirenena dia tsy voasazy ary heveriny fa ny resaka fifidianana dia anjaran'ny malagasy tanteraka. Amin'izao fotoana izao aloha zany dia vahalalàna ny vahoaka satria resaka fifidianana zany dia tsy misianakaviam-be resam-pirenena mihitsy no hifidy fa ny vahoaka malagasy tsy vaky volo. Izany hoe raha vao misy olona esorinao na iza za tsy resaka anazy telo mianaka ihany fa rehefa mety vahoaka malagasy manana zo fidiana no kitikitihana dia efa tsy safidy intsony izay ka manoloana an'ilay hoe sazy resabe mikasika amin'iny any anay dia tsotra ihany hoe fotoana izao tokony hametrahantsika malagasy ny fiandrianam-pirenentsika, fotoana izao tokony hametrahantsika malagasy ny fankatiavantsika. Tsy fantatra na fomba iray zany entin'Andriamanitra sy entin'ny malagasy isian'ny fampihavana-pirenena eto amin'ny firenena hoe raha vao miady an-trano anao dia mivahiny no hanindry anao lava. Mikasika ny fanoloana mpikambana eo anivon'ny fitsarana manokana amin'ny sahana fifidianana dia nilaza Andriamatoa Naivo Raholdina fa hasoloana ny rehetra saingy tokony fantarina hoy izy inona marina no antony fanoloana. Zavatra tokony ho fantatsika hoe inona marina ny antony hanoloana azy. Izany kosa aloha tokony mba hapetraka ihany ilay izy satria rehefa soloana indray ary izy ve ka atao hoe tsy mifanaraka ny eritreritry ny sasany indray no avoakany eo satria tadidio tsara fa eo anatrehana fitsarana na fitsarana inona dia misy zava-baovao izay madidy azy. Ka raha ohatra ary ataontsika hoe hosoloana ireo tsara aloha ny mampatsiara fa tsy ny fitondram-panjakana nametraka an'ireo fa mpitsara ihany dia ametraka indray ilay mpitsara dia hosoloana ireo olona ireo dia amoaka didy indray izy dia raha ataontsika hoe ohatran'ilay teo any no avoakany eo sa voabaikona sady ilay mpitsara aza mamoaka didy ohatran'ilay teo intsony nareo heverina fa tsy miany mihitsy angamba no tokony no vahaolana eto amintsika. Ny vahaolana dia heverina Andriamatoa Naivo Raholdina fa tokony solo-tena-bahoaka amin'izay no tokony miady hevitra momba ny fiainam-pirenena ary manohana ny hanatanterahana meloa ny fifidianana solombavam-bahoaka Andriamatoa Naivo Raholdina.